Ny anio tany Toliara dia nanatevin-daharana nihetsika ihany koa ireo sendika ny mpampianatra sy nihetsika ny olom-pirenena. Nisy ny fampiresahana teo amin'ny talempagitra ny fanabeazam-pirenena ny maraina teo ka niroso amin'ny fanakatonana ireo sekoly mbola misokatra ireo mpitolona ary nitaona ireo mpampianatra izay vonina hanatevin-daharana azy ireo. Nanaiky ny ankamaroan ireo mpanabe tamin'ny sekoly maromaro raha araka ny loharan'ny soratra ary marihina hatrany fa tsy nisy antery fa fampiarana no nataony izy ireo. Ny vaovao nafana ny androany maraina dia Jeneraly Risara Ravalomanana nilaza fa hisambotra ireo manakorontana ireo mpivakitra amoron-dalana eo ankaikin'ny Sena. Fanambarana izay manaitra eo afovoan'ny fihenjanana, ny sasany raha teo moa dia maneho hevitra fa miezaka maka ny fon'olona amin'ny herisetra ho atao amin'ny ireo olom-pirenena manao fitakina ity Jeneraly ity, mitombony ahiahy, mitombony feo. Ny fahafatesan'ny tovolahy anankiray tany Antsiranana naneho ny alahelo ny kalatsa-dranomasy moa ny anabaviny ity tompokilahy ity. Nalahelo mafy ny anabaviny Rivaldo noho ny filazan'ny filoha tamin'ny interview nivoaka tamin'ny réunion la première fa tratra Ambodiondry nandroba toeram-pivarotana firavaka na bijoterie anadany ka maty voatifitry ny mpitandro ny filaminana tany Diego. Nandiso izany ny anabaviny izay nilaza fa nivoaka ny trano andeha iantsena i Rivaldo ny laviny bala ny mpitandro ny filaminana. Nanamafy zany ireo tanora maro tany antoerana nilaza fa ny aliny 5 septambra no nisy fandrobana ary ny 4 septambra maraina Rivaldo no voatifitra ary tsy nisy bijoterie ny toerana izay nahalavo azy hoy ireo olona izay nanamafy ny amin'ny fahafatesany ity tanora tany Antsiranana ity. Ny solombavambahoaka Bora Reglazy ihany koa dia nitondra fanazavana sy ny fanamarihana ny mikasika ilay mpianatra voatifitra teny Antsiranana. Fanambarana izay nataon'ny député Bora Reglazy manoloana ny olona maty voatifitra tao Antsiranana tamin'ny 4 septambra 2024 lasa iny tsy marina ny filazana fa Jolay izy ary tsy marina ihany koa ny filazana fa nandroba izy no nahatonga izy voatifitra ny mpitandro ny filaminana. Manoloana izao zava-misy eto Antsiranana izao hoy ny solombavambahoaka Bora Reglazy dia porofoka aminareo fa toujours marikitry vahoaka hoy ity solombavambahoaka ity raha nitondra fanambarana ny mikasika ilay mpianatra voatifitra teny Antsiranana. Fantatra ihany koa fa nosamboriny ireo mpitandro filaminana emikolo ilay tovolahy izay tena sahy maneho hevitra, ilay tovolahy izay tena sahy mijoro amin'ny fahamarinana. Tao Anosy moa no nosamborana tovolahy mikolo ny andro Antoandro Benanahary. Manoloana ny fisamborana any mikolo moa dia nilaza ny ZNZ Madagasikara tao anatin'ny pejiny hoe tsy nanao heloka izy fa naneho hevitra fotsiny. Raha izao no ataony izy ireo amin'ny tanora miteny ampilaminana dia inona no vitantsika raha mangina daholo isika hoy ZNZ Madagasikara. Koa dia oka tsy angina justice pour mikolo ZNZ Madagasikara Free Madagasikara ary demokrasia mainty. Izany mo hafatra izay nataony pejiny ZNZ Madagasikara manoloana ny fisamborana any mikolo. Araka izay efa nolinazako teo moa dia naneho ny heviny imikolo ny alohan'ny nisamborana azy. Efa nomena chance maro ianao Andriamatoa Filoha hoy izy. Talohan'ny nisamborana azy teny Anosy ny andro anio dia nizara heviny imikolo nilaza izy fa efa nomena chance maro ny Filoha ary tsy hanaiky ny hoe ny avloha ny tanora. Nambarany ihany koa fa marary ny tanora ny mahita ireo namany voasambotra izahay tsy lavolefona izany intsony amin'ny fitakina izay ataonay hoy hafatra izay nambarany mikolo mialohan'ny nisamborana azy teny Anosy ny andro androany. Rehefa vita moa ifanehoan-keviny io dia voasambotra raha lehilahy ary noentiny mpitandro ny filaminana. Fa ny ihany amin'ny fagitra Boeny kosa dia mikatso ny fampianarana eny amin'ny lycée-mpanjakana rehetra ao amin'ny fagitra Boeny raha tsy mivaly tanteraka ireo fitakina hoy ireo mpampianatra. Antony mba ho fanatsarana ny tontolo ny fampianarana eto a Madagasikara hoy ny fanazavana izay nataony izy ireo. Nilaza ihany koa izy ireo fa manamafy ny tolona izy ireo mba hialana amin'izao fanambanina ny sehitra safototra izao ny mitondra mankany amin'ny fampandrosoana ny firenena ny tanjona hoy ny fanambarana izay nambarany izy ireo. Manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena sy ny fanjakana mijoro eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia nilaza ny heviny ihany koa Andriamatoa Tahina Razafinjoelina. Toy izao moa ny fanehoan-kevitra izay nambarany ity Andriamatoa ity. Tsaho silainga ary fampitahorana tahaka izao fa naveno hitondrana ity firenena ity hoy Tahina Razafinjoelina manoloana ny ireo konty fako izay miezaka mampihemotra ny vahoaka sa hijoro anohon'ny tolona ho an'ny ho avy tsaratsara kokoa.
Iza aminareo ray aman-dreny no hanome vato ny zanany raha mofo no angatahany, na hanome bibilava azy raha toaka hazandrano no angatahany, na hanome mengoka azy raha antody no angatahany. Ho itahina Razafinjoelina fa nety aminay tompoko dia manome ratra horohoro sy tsy afahan'ny zanany raha toaka fahalalahana hiteny ara-dalàna no angatahana. Eny ho itahina hatrany marina ary tsy misy afenina satria tsy misy heloka ny fionana tamin'ireo zandry sy zanaka taorian'ny fiantsony izy ireo noho ny vony sy ratra mahazo azy. Ny fanaiky fa tsy hanararaotra hakaterana izahay mpanao politika fa ianareo zandry zanaka ny tompony hetsika. Ary no faranana tamin'ny vavaka izay notariny mpitondra fivavahana, tsy nisy heriny maizina tao hoe vonoana poteho ranona sy ranona tsaho solainga ary fampitahorana tahaka izao foana ve no hitondrana ity firenena ity, zony feniny mivory sy mifandray amin'ny olona izay tianay. Ho itahina Razafinjoelina dia mihevitra va ianareo fa fampitahorana tahaka izao no hampihemotra ny olona? Mety ho tsia nefa hoy ny fanehoan-kevitra tahina Razafinjoelina dia hevitra ratsy tahaka izao foana ve no hitondrana ity nosy ity hoy izy hatrany raha naneho ny heviny ny mikasika ny zava-misy eto an-tanindrazana sy ny fanjakana mijoro eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Rehefa avy nilaza sy avy nizara ny mikasika ny fihetsiketsehana sy ny tolona izay ataon'ny tanora malagasy ao Antananarivo renivohitra sy eny amin'ny faritra rehetra manerana ny nosy eny moa isika dia ndeha harisika hilazakely ny zava-misy any Boriziny na Port Berger araka ny loharan'ny-tsoratra izay navoaka ny pejy amboa ankiaka moa dia nampiakatra solika tampoka ho fanararotana ny mpanjifa raha nidina ho 1,5 ariary ny vidin'ny lasansy dia takiany ireo pompista 1,750 ariary ny litatra ho an ireo mpanjifa izay tonga mividy eo amin'ny station Galana Port Berger ny androany 7 oktobra 2024. Tsy miova nefa ny vidiny eo amin'ny tableau fa 1,5 ariary ihany fa asiany manefa io 1,750 ariary io ny mpanjifa araka ny baiko ny deba hoy ireo pompista rehefa nanontanina ny mikasika an'ity tranga misy any antoerana ity. Ao anatin'ny fahasahiranana tahaka izao dia mbola misy ny manararaotra ihany hoy ireo mpanjifa izay menimenina manoloana ity tranga misy any antoerana ity. Tompoko vavy sy tompoko lahy, betsabetsaka ihany moa ny zavatra izay efa noresantsika tato anatin'ity video ity, niresaka toy ny fihetsiketsehana sy ny tolona izay ataony ireo mpitolona ao Antananarivo renivohitra moa isika, ary ny mpitandro filaminana dia miezaka mandrava ireo mpitolona, ary nisy raha teo moa ny voasambotra toy ny Mikolo ilay tovolahy izay tena nalaza nandritra ny hetsika fa mahasahy maneho hevitra ary mahasahy milaza ny fahamarinana. Tsy tao Antananarivo irery ihany fa ny hetsika rehetra izay misy eny amin'ny faritra rehetra manerana ny nosy iny dia nozarentsika tato araka izay azo atao, ka hoy hoe betsaka ny zavatra izay efa voalazaka tsy valamparana intsony ajanonantsika hatreko ny video antsika ry tompoko vavy sy tompoko lahy. Koa dia mankasitraka anareo na vita ny heno hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka hialto misesisesy zay fa tsy hala venen'ny resaka hametra beloma izahay veloma vetivety amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma ary tompoko lahy veloma tompoko vavy.